Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny logité. Techno, expect more. Allo finaritra ny vaovao miaraka amin'ny loko Somalaval. Somalaval, fanazarana maharitra. Niveau t'habille en boîte bravo. Mora karazakazainy. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony savimy. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Alakamisy raiky amby roapolo ny volana janoary taona raiky amby roapolo sy roa arivo faly tafiaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy ary mbola faly manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany miarabantsika tompoko ireto ny lohatenim-baovao any androany. Mety efa tsy mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa indray ny tarifa Optima izay napetraka ny jirama voaingana ho jerena tsirairay izany arovana ny olana hoy ny fanazavany tali jeneraly ny jirama androany. Nravarava tany Mahajanga rivodoza Eloise taoriny voany Andranomasina io maraina io. Mpianatra amin'ny agro Ankatso iray no voatilo nitondra ny tsy mikaretina coronavirus nanampisa ireo mpianatra mipetraka eny Ankatso nisa 3 Tsy nakasitraka ireo fepetrana voakan'ilay komisiona ho an'ny fikarakarana karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety ny filohan'ny OGM Gérard Kotonirina. Ampana amin'ireo vaovao izay arahantsika ho an'ny anio ireo fa izao tsika anaraka avy hatrany ireo vansongadina ao anatin'ny alahonina. Sehatra sosialy no anomboantsika ny fiarahana mahakasika ny orinasa jirama namaly ny fanambarana navoaka ny filan-kevitry minisitra Omaly ny tali jeneraly ny jirama mahakasika ny fanomezana 27 ora ho azy ireo amerenina amin'ny laon'ny vidinjiro. Nambara fa vokatra ilay fametrahana ny tarifa Optima izay nahatonga fianahana tokoa tany am-boalohany natonga izany saingy efa niova ny filampanjifa ankehitriny ka zay no ilana fijerena akaiky sao tsy mifanaraka amin'ilay tarifa intsony. Itondra fanitsina mahakasika izany indrindra ny jirama amin'izao fotoana ary nampanantena ny aman'ny olana faran'izay aingana. Yanara Barso sy Dolphe Rakotiniana mitaritra antsika ny vaovao. Isan'ny nampimemena ny akamaroan'ny mponina tatoato ny fidangan'ny fakturan'ny jirama nanome 27 ora ho an'ity orinasam-panjakana ity araka izany ny fitondram-panjakana entina mahana izany araka ny filan-kevitry ny minisitra nivoaka Omaly. Namaly ary nanazava ny antony nahatonga izany ny tale jeneraly ho anivon'ny orinasa jirama isan'ny nahatonga izany ho izy ny fametrahana ny tarifa Optima izay natao hanomezana fihenam-bidy ho an'ny mpanjifa saingy mety efa tsy mifandraika amin'ny filamponina intsony izany ankehitriny. Dia nametraka le tarifa Optima ny orinasantsika jirama ny vokatra efa azo tsapaitana an'izao rehefa nijerena ny fakturan'ny mpanjifa amin'ny taona 2024 dia raha mitovy zany ny filan'ny mpanjifa tamin'ny herintaona sy tamin'ity taona ity dia 20 isanjato ny mpanjifa zany dia niena ny fakturany zany. Mandray ohatra zao le olona nanana tarif 14 zany izay lasa tarif social amin'izao fotoana zao raha ohatra ka 141 ariary ny kilowattheure taloha dia nidina 130 ariary zany kilowattheure zany amin'izao fotoana zao. Mandray ohatra ray mbola ngeda be kokoa raha ohatra zany tsika manana entreprise kely any Antsiranana taloha 795 ariary ny kilowattheure any Antsiranana dia nidina 340 ariary zany amin'izao fotoana zao. Zany zany ny fanenam-bidiny jirama jirony jirama napetraka tsika ary efa voamarina zao fa 20 isanjato ny mpanjifa ny jirama dia misitraka an'izany fienany zany. Fa na izany ary dia misy zany mpanjifa sasany zany izay tsy maintsy mila fijerena akaiky. Inona moa ny anton'izany? Ny anton'izany dia ny antotanisa nataony nampiasain'ny jirama zany rehefa nanao an'le sosikevitra amin'ny mpanjifa ny jirama dia antotanisa tamin'ny taona 70 sy 2 arivo. Amin'izao fotoana izao tsika 20 sy 2 arivo mety efa niova zany ny fomba fiainan'ilay mpanjifa, ny filan'ilay mpanjifa dia ilaina zany jerena akaiky hoe sao kosa ilay sosikevitra nomen'ny jirama tsy dia mifandraika loatra amin'ny filan'ilay mpanjifa amin'izao fotoana izao
dia tsy maintsy mitondra zany tsika fanotsiana an'izay fahadison'izay amin'ireo mpanjifa ireo. Iezakana tratra faran'izay aingana ny famahana ny olana ireo mpanjifa araka izany ny jirama. Efa manomboka amin'izao fotoana izao ny fidinana ifotony anaovana fantsiana ho an'ireo izay sendra n'ity olana ity. Afaka manantona ny anivon'ny orinasa jirama ihany koa izy ireo miaraka mijery ny sosikevitra entina mahana izany. Tombana ny jirama hoe eo amin'ny 9 isanjato ny mpanjifa eo no ahitana ity fahadisoana ity. Zay zany ny fangatahana sy fanapahan-kevitra napetraky ny filakevitra minisitra hoe tsy maintsy jerenareo jirama kosa ireo mpanjifa izay mety nisonitra be ny vidin-jiro noho ny antony isan-karazany zany. Anisan'izany antony zany ny fahadisoan'ny sosikevitra izay mety nomeny ny orinasa jirama satria mety niova ny filan'ireo mpanjifa ireo. Ny zavatra tiako hamafisina dia hoe ny mpanjifa no mandray ny fanapahan-kevitra farany amin'ny tarifa izay itiany zany. Ny anjara ndraiky sy ny jirama dia ny manome an'izay sosikevitra izay manome conseil zany an'ireo mpanjifa ireo raha ny eritreretinay raha nikajikajy nataonay dia tia ny tarifa tena mety amin'ny filanao, fa ny valiteny farany dia ny mpanjifa no mitondra azy. Ny fanatanterahana an'izay zany efa misy mpanjifa efa manatona ny orinasantsika jirama zao dia efa manoratra makany amin'ny mpanjiftsika mba tsy maintsy misy ny fifampiresahana amin'ny mpanjifa tsirairay avy ary mijery ny fanotsiana izay tokony hoentin'ny jirama amin'io amin'ireny mety fahadisoany ireny zany. Ny fampihenana ny vidin-jiro ary ny fampitoviana izany manerana ny Madagasikara no tanjona ho hatrany ny tale jeneraly ny jirama fa tsy savorovoro. Efa manomboka amin'ny fanatanterahana izany izy ireo amin'izao fotoana izao. Ako ny fandalovany rivodoza Eloazy isan'ireo toerana nitondra faisana ihany koa i Mahajanga. Nanomboka omaly no tapaka ny jiro ary tsy nandeha ny connexion no ny fandalovany rivodoza Eloazy tany an-toerana omaly takariva ka mandrakalina. Nanampitrotraka izany ny rotsakorana betsaka sy ny rivotra ny fofofofo araraka ny taty baovao ny solotelinay any an-toerana sambatra Eriko eo amin'ny linatsary ny kasambola manana. Azo tapaka, andrin-jiro ny anjera, fefy ny rodana, nitarika firetana tamina trano mihitsy azy. Efa misafimorona raha teo ny any am-boro. Ireo no isan'ireo takaitrana velan'ny rivodoza Eloazy tany Mahajanga araraka ny sary navoakan'ny sotainina ao amin'ny pejy Facebook-ny. Tapaka hatriny alina ny jiro ary tsy mbola miverina hatramin'izao androatana izao amin'ny 3 ratolakandro. Tsy nandeha ihany koa ny connexion. Tady baovao ny sambatra Eriko, mpanao gazetiny Le JT any Mahajanga izany. Dibo-drano ireo toerana iva any an-toerana no nirotsakorana betsaka nentin'ity rivodoza ity hatriny alina tontolo sy ny tapakandro maraina teo. Ako ny andro ratsy izay niainantsika omaly ary nitohy hatramin'ny anio maraina. Ny ankabeazany somary nahitana fahasimbana vitsivitsy tsy dia mavesatra loatra isaky ny distrika tato anatin'ny faritra Boeny. Ny ankoatran'izay ihany koa dia niakatra ny rano indrindraindrindra ho an'ny distrika Mahajanga faharoa sy ny distrika ny Mahajanga voalohany. Noho izany nisy ny fanapahan-kevitra noraisina ny tsy ampianatra ny mpianatra ho an'ny tontolo andro ny anio alakamisy fa 1 ny volana janoary taona 2020. Raha ny nambara meteo teo efa hiverina amin'ilony toetrandro, noho izany efa hianatra zany ny mpianatra ho an'ny rahampitso raha tsy misy ny fiovana tampoka. Raha toa moka misy izay fiovana tampoka izay dia tsy maintsy ampitaina amintsika ety ihany. Etona dia manentana an'ireo rehetra izay mipetraka amin'ny faritra iva mba hiakatra amin'ny faritra avo satria mety mbola hiakatra ny rano amin'ireo faritra iva ireo ato anatin'ny mandritra ny fotoana vitsivitsy. Hatreto aloha dia tsy mbola nisy tatitra makasika ireo trabona satria mbola niezaka niteto ireo toerana tompona andraikitra tany an-toerana. Na izany aza dia nanentana izy ireo ny mba hiakarana ireo izay mipetraka amin'ny toerana iva ho eny amin'ny toerana avo sy hamonjy ireo trano efa nomany ny fitondrana any an-toerana ho azy ireo. Io takariva ihany koa no namoaka tatitra ho any androany ny BNGRC na Biraom-pirenena amin'ny tantany loza sy nadinon-doza. Vaovao makasika ny coronavirus, mpianatra manovo fianarana ao amin'ny anjery manontolo n'Antananarivo miisa 430 no voatilo mitondra ny tsimok'aretina coronavirus.
ny ray amin'izy ireo no mpianatra eo anivon'ny sampiofanana gros nampitona vetrany ireo ny mpiara-mianatra taminy mitelo amin'ny telopolosa dia mpianatra mipetraka eny amin'ny cité Ankatsoin nandray fipetra makasika ny fiarovana ireo mpianatra mahery ny telorivo sy efatralany université efa namendrana fanafody ny tranon'ny mpianatra ezaka natao ministeran'ny fampianarana ambony feno ajarianina sy misy razafijatovo mpianatra manovo fianarana ao amin'ny sampam-piofanana agro eny anivon'ny université Nakatso no voatilo mitondra ny tsy mikaretina coronavirus raha araka ny fampitambavao nataon'ny filohan'ny université ny professeur Ravelomanana Mamdraolona fantatra ihany koa fa tamin'ireo mpianatra 470 natao fitiliana teny amin'ny fonenan'ny mpianatra eny Akatso voalohany mpianatra telo amby telopolo no voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Efa misy ny lamina ara-pahasalamana apetraky ny mpitantana ny université manoloana izany. Ny fiarovan-tena efa nisy foana hatramin'izay. Olona 3 sy 4 no mpianatra ny université. Le cas-ny Covid no tenenina tamin'ny gazety teo zao le ery amin'ny cité universitaire zatsy miteny hoe tsisy idiran'ny université fa ny juridiction ny Croix io zany ny centre régional des œuvres universitaires d'Antananarivo. Efa mandray ny andraiky ny tompon'andraikitra rehetra na ny eo amin'ny ministère en santé na ny eo amin'ny ministère ny enseignement supérieur izay eo ambany fitatana ny avy hatrany zany ny cité. Ny eto anivon'ny Anjerimanontolo ny campus pédagogique hatramin'izao ny cas hoe confirmé ray dia le mpiara-mianatra aminy izay eo amin'ny 20 eo nampidina daholo aloha. Le olona narary ery amin'ny cité mazava ho azy tsy tokony hiditra aty amin'ny enceinte pédagogique izy. Ary izay olona nifanerasera taminy zany amin'izao fotoana izao dia tsongaina hoe ay taiza daholo izay zany le tracena ny contact. Etsy andaniny ny ministeran'ny fampianarana ambony nandefa olona nidina ifotony andray an-tany ny famindrana ny trano fonenan'ireo mpianatra sy ny fatry ny université rehetra. Nisy ny fanafody nomena ny toeram-pitsaboana ho an'ny mpianatra entina miatrika ny coronavirus. Tsy adin'ny ministera ny hetsika fanentanana sy fampafantarana ny mpianatra amin'ny fomba fiadiana ity aretina ity. Any ivelany ihany mahakasika izay coronavirus izay nidina an-dalambe androany ireo mpianatra université any France noho ny fampentona fianaran'izy ireo tao anatin'ny volana mahery teo eo izay vokatra ny fisian'ny coronavirus andian'ny faharoa any an-toerana. Mahatsiaro tena hosorona amin'ity krizy ara-pahasalamana ity ireo ankizy ireo ka nahatonga ireto mpianatra hanao fihetsiketsena. Fanazavana fanampiny. Ils se sentent seuls et se disent abandonnés. Nanao fihetsiketsena nidina an-dalambe ireo mpianatry ny université any Paris France mahatsiaro tena ho irery tsy misy mpijery amin'izao krizy ara-pahasalamana teraky ny Covid-19 andian'ny faharoa izao izy ireo no anton'izany. Efa ho 2 volana mahery teo izay ireto mpianatra ireto no nampiatoana tanteraka tamin'ny fianarana tany an-tsekoly. Hatramin'izao ihany koa nefa dia mbola rarana ny fanomezana fampianarana ho azy ireo amin'ny alalan'ny fampitandavitra. Mitaky ny amerenana izany faran'izay aingana araka izany ireto mpianatra ireto satria ambarany fa ny fanomezana fahalalana ho azy ireo mihitsy no atao sorona. Miasimba ihany koa ny sain'ireo mpianatra sasany amin'izao famerana azy ireo tsy hanohy ny fianarana izao. Ka nanapa-kevitra ny fanjakana fa hanokana vola entina hisorohana izany amin'ny alalan'ny fanomezana azy ireo psikologa mba hanampy azy. Nomena fanampiana ara-tsosialy manokana ihany koa ireto mpianatra mipetraka any amin'ny université ireto. Le gouvernement envisage aussi de créer un chèque de soutien psychologique. Meloany rahantsika dia misy filazanana isy lalao azona loka lehibe iarahana amin'ny JB manomboka amin'ity herinandro ity koa manasa antsika rehetra anaraka tsy tapaka ny page Facebook ny JB Madagasikara. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana iroso amin'ny fanakalozan-kevitra entina ampahafantarana ny olana sedrain'izy ireo amin'izao fotoana ny mpampianatra Fram manerana ny nosy nanomboka natanteraka izany androany ny teto amin'ny faritra Analamanga. Mpampianatra avy ny foto mihitsy no tonga miaraka amin'ny fanakalo hevitra sy mitanisa izay olona sedrainy ary mifanitsy ihany koa raha sendra misy tsy fatombanana eo am-panatanterahana ny asa. Tomanin'izy ireo avita tahaka izany avokoa ao anatin'ny ray volana eo ireo mpampianatra avy any amin'ny faritra ka avondrona aorian'izay ny hevitra hoentina enivon'ny tompon'andraikitra mahefa. Ianara Barsosy Dolph Rakotiniana.
manomboka manatanteraka ny journée de réflexion na ilay fifanankalozan-kevitra amin'izay ireo mpampianatra hiatoan'ny ray aman-dreny eny anivon'ny sekolim-panjakana na ireo mpampianatra fram andiniana ny ho avy ny fampianarana sy ny famerenana ny lanjany indray fa indrindra ihany koa entina ampafantarana ireo atotan-kevitra tokony hoentin'ny fanjakana ny amin'ny mpamatsy vola sy ny anteny miraroa misy eto Madagasikara mba hamahana ny olan'izy ireo. Zavatra reo tonga dia efa voasoratrehitra aloha ny zavatra anankilehibe mikasika ny recrutement zany na ny fandraisana mpampianatra izay resaka mandeha fepetra mikasika an'ireo le 0 ariary ny zava-misy mikasika ny 0 ariary satria ireo no miaina an'ilay 0 ariary any amin'ny sekoly any dia eo mikasika ny fahatarany vacation dia eo koa zany mikasika ny karama ka rehefa miresaka karama tsika dia matetika fonctionnaire foana ny eritreretintsika fa tsy eritreretintsika le mpampianatra fram tsy eritreretintsika le mpampianatra any amin'ny tsy miankina satria ireo koa nge mba mandray karama dia manome ohatra zao raha nandehandeha teo zao dia zareo zany miteny hoe eto Madagasikara dia me roa hetsy ny karama farany ambany maninona tsy atao roa hetsy ny karama farany ambany eo amin'ny sihatry ny fanabeazana rehetra zany ohatra zany izay anisan'ny fangatahanyireo mpampianatra reo zany raha eto koa zao tsika mikasika an'izany hoe 0 ariary satria eo zao ny manahirana eo dia hitao zao fa hoe tsy mazava tsara ny fanambarana ataon'ny ministera. Nahatsapany mahazava-dehibe ny fanatrehana ity fifanankalozana ity androany ireo mpampianatra fram avy eto Analamanga. Mety hisy vokany amin'ny famahana ny olana sedran'izy ireo izany raha nambarany satria hatramin'izao ireto mpampianatra ireto dia mbola tsy nisitraka izany tampon-drama izany. Tsisy mahafantatra mihitsy ny olana raha tsy mivory ohatran'izao zay dia manao fifanankalozan-kevitra hoe inona ny tokony ahoana zany ny tokony hoe tombontsoanay satria izay ao anatin'le tsy mandray karama satria 0 ariary ny fram. Mandidina ny 2,5 alina no isan'ireo mpampianatra fram mahazo ny sendika fisemare tao amin'ny farim-piadidim-pampianarana manirana ny Madagasikara. Vinaina tanteraka ity fifanankalozan-kevitra ity ao anatin'ny iray volana izy rehetra ireo ka ho avondrona izany ary ho entina eny anivo ny tompon'andraikitra mahefa isan-tsokajiny. Toy n'ilay raharaha mafana fanondranana tsokosoko volamena tatsy Afrika Atsimo namaly ny fiampangana azy ireo ho mpampiasa sy nampiasa ireo fiaramanidina ny kompania STA mba hitondrana rebond de caisse ho any amin'ny faritra ny teo an'io ministera ny toe-karena sy ny vola namoaka fanambarana nandany fisiny izany ny tale général ny taherim-bola manazava misimisy kokoa makasika izany ity fanadidina rahantsika manaraka ity. Nandiso tanteraka ny filazana tamina latsoratra mivoaka tao amin'ny africaintelligence.fr ny ministera ny toe-karena sy ny vola fanomena mba ampiasain'ity ministera ity ny fiaramanidiny kompania STA mba hitondrana ny taratasy-mbola mpanjakana na bon de caisse ho ampiasa-mpanjakana manderina nosy. Araka ny fanambarana izay nosiavin'ny tale général ny tahirim-bola Iadzaranjalahy no marian'ity fanambarana ity fa fitaterana tanety ihany no hitondrana ireo bon de caisse ireo. No azavain'ny fanambarana raha teo fa misy fanarana mazava tsara eo ministera ny toe-karena sy ny vola amin'ny orinasa iray momba ny fitaterana bagabaka ireo antotam-bola ho an'ny fitoeran'ny tahirim-bola mpanjakana misy 20 izay tena sarodalina. Sidina 230 natao tateran'izany nandritra ny taona 20 tsy voalaza tao anatin'ny fanambarana kosa izay kompania na orinasa ny antoko ireo fitaterana bagabaka ireo. Raha tsy evina dia navoaka ny gazety africaintelligence.fr tamin'ny latsoratra omaly fa ny fiaramanidina izay nitondra ireo volamena naondrana tsokosoko tratra tany Afrika Atsimo ny raika amin'ny 3 desambra lasa teo dia ministera ny toe-karena sy vola malagasy. Voasoratra tao anatin'ity latsoratra ity koa fa ny olona akaiky ny mpitondra sy mpifanerasera amin'ny fianakavian'ny mpitondra ny tompon'ilay kompania nisy ilay fiaramanidina nitondra ny tsokosoko ireo volamena ireo. Tontolo ny asa fanaovan-gazety nisokatra nomboka ny 20 janoary lasa teo ny fangatahana ny karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety araka ny tety andro navoaka ny voamery hitambarana amin'sana ny fikarakarana izany. Voarakitra anatin'ilay fampitam-baovao ireo masotsivana sy natao taratasy ilaina azahoana izay karatra mahamatianina ho mpanao gazety izay. Manao ary ny fahitan'ny filohan'ny OGM Gérard Kotinirina izany mitaditra ny resadresaka amin'ny fanaovana taminy Miarso Rojiravaka sy Doda Rajarinjato. Manohy ny asanakinina taminy voamery hitambarana amin'sana ny fikirakirana ny karatra mahamatianina ny mpanao gazety na ny commission paritaire chargée de la délivrance de la carte d'identité professionnelle des journalistes araka ity fampitam-baovao nivoaka ity
tsy marisika andray anjara amin'ny fanamboaran'io karatra io nefa ny lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara raha ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny filohan'ny OGM Gérard Rakotonirina. Ny borao lavitra laha zay ny zareo efa lany daty dia tsy mandray anjara amin'iny voamieriny. Misy le arrêté voalohany ny fanarahana efa tsy najaindry zareo 24 931 tamin'ny 4 novembre 2019. Mbola mandeha ny fifanolanana momba an'iny any amin'ny Conseil d'État tsy nahandry an'izany ny ministre sy ny ekipany fa nanaovana ny arrêté vaovao indray kanefa tokony ho fantatry ny mpanao gazety fa eo anivon'ny lavitry ny mpanao gazety ny fanomezana karatra matianina ho an'ny mpanao gazety fa tsy eo anivon'ny ministera noho izany carte de service omeny ministera ny serasera io fa tsy carte de presse professionnelle sanatria tsy miady amin'ny ministre izahay za dia mbola miangafo miraisahina ary mpanao gazety iaro ny asantsika na tsy borano lavitra tsony azy satria fa novany hatramin'ny firafitry ny borano lavitra inge. Misy telo ny mahasivana azony izay karatra mamatiana ny mpanao gazety izay. Manana mari-pahaizana avy amin'ny toeram-panofanana arak'asa amin'ny asa fanaovan-gazety, eken'ny ministera miadity ny fampianarana ambony na ny ministera misana ny fampianarana teknika sy ny fanofanana asa. Manana fanamarinana fa nanao tsy tapaka ny asa fanaovan-gazety nandritra ny 3 taona na mbola miasa amina orinasa fanaovan-gazety ara-dalàna sy nanaovana fanambarana eny amin'ny tompona ndraikim-panjakana mahefa araka izay angatahan'ny lalàna na miasa amin'ny maha-mpanao gazety tsy miankina na journaliste indépendant freelance ho an'ny orinasa fanaovan-gazety iraisam-pirenena iray na maromaro. Andaniny mahita lesoka amin'ny fipetratakinina amin'ny fahazony izay karatra mahamatianina ny mpanao gazety izay ny OGM. Mamorona fepetra sy masitsivana vaovao indray le voamera afana mandray ny antotan-taratasy ny mpanao gazety satria raha ny tokony izy tokony isaky ny orinasa gazety ingeny alefa fotsiny taratasy izy atao ny mpanao gazety amin'ireo dia amin'izay izy mariny fa tia ohatrany hoe isaky ny mpanao gazety tsirairay ny mamorona antotan-taratasy alefaso ny sary tapakareo alefaso ny kara-pamindronareo dika mitovy alefaso ny antotan-taratasy manamarina fa nanao an'io nareo alefaso ny article navoakanareo alefaso ny oronan-peo na ny oronan-tsary navoakanareo inona tolo zany zay nge sy manakana mpanao gazety aza mangataka na mangataka amin'io fa fantatrea tsy ara-dalàna io ary ndika zany tokony tsy anakery. Ny stagiaire olona mbola vao mianatra asa ve dia atsoinaonao karatra taizany mbola nisy an'izany mbola tsisy oazany hatramin'izay fa ny olona efa miasa am-perinasa ny atao hoe matiany la ary mivelona amin'io fa ity abanaka fahazoana karta zany hoe ny olona tsotra rehetrarehetra ka milaza fa mpanao gazety na maokamoaka soratra tery zany dia azo raisina ho isan'ny mpanao gazety fa nampitenany asantsika zany ary tsy fanomezana hasiny ny asa fanaova gazety. Mariana faraky ny tety andro no faritan'ny CPC misokatra nanomboka ny 7 janoary teo hatramin'ny 12 febroary amin'ny 10 ny fametrahana ny taratasy fangatahana ny karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety. Maresaka any ivelany any États-Unis totosa ho Malta ny Capitole any Washington ny lanoana ofisialy ny anianan'ny filoha Amerikanina vaovao Joe Biden sy ny filoha lefitra vaovao Kamala Harris. Tonga natrika izany avokoa ireo filoha teoloha rehetra izay mbola velonaina fa tsy isany tonga kosa ny filoha teoloha Donald Trump. PDB sady ireo didim-panjakana no raisina sy nofoana ny Joe Biden. Fanampanjavana. Te hiavaka ny olona nosoloany sy mba ohatra dia nosony didim-panjakana sahady amin'ny filoha Amerikanina vaovao Joe Biden. Ora vitsy teoriana avy tany fianianany. Ny olana lehibe nanamarika amin'ny fiainan'ny États-Unis no nandraisan'ny fepetra voalohany ny coronavirus. Le premier décret que je signe ici concerne le Covid. Ny didy voalohany soniaviko dia mahakasika ny Covid. Ny momba ny fitondrana arovava sy orona, ny fanajana elanelana any amin'ireo trano be federaly sy any amin'ny fanakalozana ao amin'ny fanjakana. Entre les États. Voici le premier décret que je signe. Didim-panjakana izay tafiditra ao anatin'ny fanamby 100 andro ho any États-Unis satria tsy afaka mamebaiko an'ireo fanjakana ao aminy ny filoha Amerikanina fa mijanona ho an'ireo rafitra sy trano federaly izany, toro fitsarana na postra. Nefa mananteny Joe Biden fa haresy lahatra Amerikanina be dia be. Raha tsy hevina dia nanakina mafy ny paikadin'ny fitondrana teo aloha izy tamin'ny ady amin'ny valinaretina Covid-19. Manana fandaranasa hanao vaksiny Amerikanina miisa 100 apitrisa ao anatin'ny 100 andro ihany koa izy. Ary nametraka an'ity lehilahy ity
Jeff Gions izay isany ny fampitaovana amin'ity politika ho an'ny ady amin'ny valinaretina covid-19 ity. Ity farany izay nandefa n'ilay mpitsabo Anthony Fauci izay efa mpanolontsaina tamin'ny fotoanana Trump mba hiteny manoloana ny OMS amerina indray fiarah-miasa sy mampikambana Etazonia ao anatin'ity vonona eran-tany ho an'ny fahasalamana ity. Etazonia izay loharana ny fisiana olona betsaka maty amin'ny valanaretina covid-19. Tafakatra efatretsy izany ny alarobia lasa teo. Tsy maharaka intsony koa ireo hopitaly rehetra any an-toerana. Tapanifa telo an'ny logité no arahantsika manomboka izao eny amin'ny anjerimanontolo ho aloha ministera ny fampianarana ambony afaka 20 andro ny vatsom-pianarana ireo mpianatra raha araka nambaran'izy ireo androany teny amin'ny anjerimanontolo eny Ankatso. Andony tambokaraman'ireo mpianatra miasa eny amin'ny hopitaly mandritra ny fianarana asa ihany koa ministera. Ireo ny valiny antso ny mpianatra ho mpitsabo izay nikasa anao fitokonana androany. Tsy nisy ny fitokonana fa fanehoan-kevitra nataon'ireo mpianatra. Angatan'izy ireo indray izao ny anatsarana fotodrafitrasa hoenty mianatra eny amin'ny anjerimanontolo. Tena toerana feno hajarianina sy misy arazafinjatova. Avy any amin'ny fiadidin'ny université no fototra ny olana ho ireo mpianatra ho mpitsabo tamin'ny tsy fahazahoan'izy ireo ny vatsim-pianarana sy ny tambin'ny fianarana asa teny anivon'ny hopitaly ny asan'izy ireo. Vatsim-pianarana nandritra ny 5 volana ny anarana sy io tambin'ny fianarana asa io no nangatahan'izy ireo teny anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ministera miany université. Omaly any ity ministera ity dia namaly ny antson'ireo mpianatra antony tsy visian'ny korontana tetỳ amin'ny anjerimanontolo androany. Rehefa napetraka moa ny fangatahana dia eto dia tiako ny misaotra ny ministera ny fampianarana ambony sy ny faculté de médecine tsy nitsahatra nitady vahaolana amahanana izay olana izay ary rehefa mivaly izy efa niteny zareo hoe hisy fizarana an'ilay vola farafatarany ny AS mba amin'ny herinandro ny mivoaka ny calendrier ary mibosa dans 20 jours. Ny bourse tokony aloha mantsy tokony mahazo bourse izay isam-bolana dia efa nisy 10 volana ny anarany izay. Tamin'ny 12 janoary vao tonga teny amin'ny ministera ny lisitr' ireo mpianatra mandray vatsim-pianarana izay taratasy fanamarinana entina mamoaka ny vola ho an'ireo mpianatra ireo. Na dia efa miandry ny anatanteran'ny ministera ireo fanefam-bolan'ny mpianatra ireo azy ireto mpianatra ho mpitsabo eto amin'ny anjerimanontolo ireto mangataka ny hijerena ny maha-olona ihany koa ireto farany. Tiana koa ny mba miantso manao antsoavan'ny filohan'ny République hoe mba jereo izay mpianatra eto anivon'ny université indrindra eto faculté de médecine fa izay be da be tamin'ireo nandray anjara tamin'ny adiny coronavirus mifanampy foana any amin'ny hopitaly reny rehefa miasa eny nefa dia mbola be da be ny fijaliana mahazo anay eto hoe ny tany sala ny rano ny WC sy ny rehetrarehetra eny izay moa dia efa nandray fepetrany teo anivon'ny faculté de médecine na niresahanay sy teo anivon'ny ministera mba ahafana manatsara an'izay fa zany hoe miantso foana izay mba hisian'ny fijerenanay manokana. Nilamina tamin'ny ankapobeny taty amin'ny université n'Ankatso androany tato amin'ny efitrano lehiben'ny sampam-piofanana ho mpitsabo no nifanao fotoana ireo mpianatra. Tsy nisy ny fitokonana fa fanehoan-kevitra no nataon'izy ireo araka ny nambaran'ny lehiben'ny mpianatra ho mpitsabo hatrany. Ireo avao ny trangam-piarahamonina kosa no rahantsika manomboka eto vola 100 tapitrisa ariary no fantatra fa efa miparitaka ao Tomasina taoriny fanadihadiana nataon'izy andary tamin'ireo 9 mianadahy izay tratra niaraka tamina vola sandoka tamin'ny fin-doany ity herinandro ity. Tratra niaraka tamin'izy ireo koa ireo fitaovana fanamboaran'ireo vola sandoka ireo. Ary ao anatin'ity fanadihadiana ataon'ny Remy Prudence ity izany. Nandina sary kosa kasambola mana. Efa mihoatra ny 20 tapitrisa ariary hatreto ny totalin'ireo vola sandoka miparitaka ao tampon-tanàna ny Tomasina. Io ny vokatra goavana azo tamin'ny fanadihadiana an'ireo olona 9 endasy 2 vavy izay tratra niaraka tamina vola sandoka 2 alina ariary. Ny isa 570, ny tentina 50 tapitrisa ariary, ny fiandohany herinandro ity. Tratra ihany koa taoriny fanadihadiana ireo fitaovana fanamboarana vola sandoka, toroa taratasy manokana izay mitovy refy amin'ny vola 2 alina ariary sy 2 alina ariary. Ranomainty iray tavoahangy, vovo-tsavony, valopy maromaro. Araka ny loharam-baovao, amidy 5,000 ariary ny ravim-bola 2 alina ariary sandoka iray. Matetika ireo tantsaha izay mivarotra vokatra lavanila sy jirofo no tena lasibatra amin'ny vola sandoka izay afangaron'ireo olon-dratsy amin'ny vola tena izy rehefa mividy vokatra. Be dia be zany zavatra mbola azo fantarina fa ny frappé antsika voalohany eo antsika ny olon-tsotra zany be dia be ny manontany dia izay point anankitelo zay. Touché aloha vao tazominao izy dia malamalama afaka tazominareo dia azo tazomina ty a. Dia anankiray ty misy relief, misy partie zany somary mivoatra ty zao sary le sokatra ty tazominao a miakatra kely le marokoroko le izy.
ny ato izy a tonga de mamantana fotsiny tananao eto am'ty sary ety de efa ahitantsika zay ty ireo en relief. Le faharoa le filigrane le saky teo zany tsotra de tsotra iny jerevana ohatran'izao ty zao tsy mahita sary lohana omby tsika ty tonga de hita le sary lohana omby tsy possible le afana manao reproduction an'io de afarany le fil de sécurité jerevanao de misy ohatra BFM io arakaraky le vola misy ty zao sariny Ambatoviny napetrany ety de misy sariny Poreoala arakaraky le vola ato ny misy an'le famantarana azy ato hoe inona daholo zana tokony hita amina vola anankiray samy hafa ny recto verso misy sariny vehivavy isalo misy sarina tanimbary aparteny Fianaratsoa fa ny tsirairay zany de tokony mailo fa efa tena mianaka eto amin'ny firenetsika ny vola sandoka ary averiko foana fa ny sazy ho an'ny olona mpanao reto contrefaçon reto na vola sandoka reto dia asa anterivozina ary ny saoranay moa zany dia ny banque foibe ny Madagasikara eto Masina dia nitsangana ho pitory izay olona rehetra manao vola sandoka dia ry zareo zany constitué partie civile amin'ity dossier anankiray ity. No mareny lehibe ny vondrom-tompelevana ho an'ny zandarma ny pirenena Atsinanana fa samy manana ny laharany ireo vola sandoka rehetra vita an'ity tambazotra ity. Fa lehilahy lehibe 7-20 taona sy tovolahy 4-20 taona no nosambory ny ivitoeran'ny sarimetsika sy ny sarimena malagasy ary ny brigade anti-piratage teny anosy zato sy ampitatafika nandritra fidinina fotony fanaramaso ireo efitrano fandefasana video androany. Antony samborana azy ireo ny fandefasana olona tsara mofady miverimberina sy mbola nahatrarana ny petadrindrina maneo izay olona tsara mofady ho alefa izay. Zaza tsy ampy taona misa 4 no tratra tao anaty efitrano nijery olona tsara mofady tamin'izany. Feno Ajarianina sy misy Razafinjatovo no mitaritra ho antsika ny vaovao. Teny Anosy andrefana sy Anosy Atsinanana ary teny ampitatafika no nidina ifotony avy amin'ny ivitoeran'ny sarimetsika sy ny sarimena malagasy sy ny brigade anti-piratage nanaramaso ireo toerana fijerena horonan-tsary. Voasambotra noho ny fandefasana horonan-tsary mamofady ary ny lehilahy 5-20 taona sy tovolahy 4-20 taona. Apetaka izy ireo eo amin'ny petadrindrina ny fampafantarana ny horonan-tsary ho alefa ny sarin'olona miboridana talaky ny masina ankizy tsy ampy taona. Zaza tsy ampy taona misa 4 no tratra teo ampijerena izany tao amin'ity efitrano natokana hijerena horonan-tsary an'ilay rangasy 20 taona ity. Amin'ny 10:00 no lera mipetaka eo amin'ny petadrindrina kanefa tamin'ny 4 ora sasany no hita fa efa nandeha ny horonan-tsary. Norafina avokoa ireo kapila mirakitra ireo horonan-tsary mamofady alevan'izy ireo. Niakatra fampanaovana androany ireo olona voasambotra ireo nomenan'ny polisy misy zaza tsy ampy taona moa ireto farany rehefa avy nisamborina omaly. Ny 12 Janoary lasa teo no nampatsiahy ny fepetra mahakasika ny fandefasana horonan-tsary ny ministeran'ny serasirany sy ny kolontsaina. Any marantsika fiarana ny vaovao avy any amin'ny faritra Atsimo miamtombo ny fianakaviana sahirana avy any Androy mitady fivelomana any Tolanaro. Isa mandray tany nazy ireny fikaman'Andriamasera fille de la charité Sahany Marie. Napetraka ihany koa andanin'izay ny faritra mahazo ny connexion internet maimaimpona ho an'ny rehetra indrindra ny tanora. Mitatitra vaovao mikasika izay miaro Sorojoravaka sy Doda Rajarinjato. Mandray antanana ny fianakaviana sahirana tafiditra ao anatin'ny fotom-pijoroany ny fikamban'Andriamasera fille de la charité Sahany Marie ao Tolaniaro izay miara-miasa akaiky amin'ny Mopera Pedro eto Antananarivo. Vitsy ireo fianakaviana nananton'Andriamasera tany am-boalohany saingy ny tompo tsikelikely zany no ny zava-misy any Atsimo. Nandritra ny diany tany an-toerana nanolotra fanampiana ho azy ireo ny filohan'ny Repoblika. Sakafo anohanana ireo fianakaviana sahirana avy any amin'ny faritra Androy tonga miakatra ao Tolaniaro mikaroka fivelomana. Logonay anakinao ray mitady fivelomana mitady rano satria maina sisy orana sisy fambolena dia reto izy ireo tonga visivisy nanomboana izy io dia mifampandre vaovao dia nitombo dia hitasika io hamarozany mahafaka anay mandritry ny efitaona 2 volana io ngamba raha maharaka fa efa nanainga ihany koa ny Caravane du Sud andiana fiarabe mitondra rano, sakafo ary fanafody amatsiana ny mponina ao Androy sy Anosy ianjadiny ny tsy fanjari-tsakafo sy ny anohanana. Mifanindran-dalana amin'izay
Ny fametrahana manoloana ny lapan'ny tanàna Taolagnaro, ny faritra mahazo ny connexion internet misokatra ho an'ny rehetra, indrindra ny tanora. Zao ny tetikasa nataontsika. Misy ny toerana rehetrarehetra manoloana ny lapan'ny tanàna, manoloana n'ireo zaridaina fipetrapetrahan'ny olona. Ireo toerana izay malaza eraky ny Madagasikara dia tokony atsina n'ilay hoe hotspot. Eto zany dia isy ny wifi maimai-pona ahafahanareo mandalina ny fahalalana misimisy kokoa sy indrindra mba hampifanerasera amin'ny olona rehetrarehetra manerana ny Madagasikara fa manerana n'izao tontolo izao. Voarara kosa ny fitsidiana ireo pejy mamoafady. Voarara ho an'ny zaza latsaky ny 12 taona. Efa misy ny fitsiriana manokana izany ho an'ireo mampiasa ka lavina vetrany ny fidirana amin'ireny pejy ireny. Ny tena marantsika ny fiarahana androany toy ny mahazatra eto amin'ny université dia ny fanomezanao ny mety toetry ny andro rampitso. Ny amin'ny tapany avaratry ny nosy ao anatin'ny faritany Antsirana no anomboantsika izany ho an'ny faritra Diana dia isy rahona sy orana ny tapakandro ariva. Any amin'ny faritra Sava kosa dia sembanandraona tanteraka ny masoandro andidina ny 20 hatramin'ny 30 degré Celsius maripana any amin'ireo faritra roa ireo. Faritany Mahajanga mbola isy orana ny faritra Boeny sy Melaky raha araka vovinavina. Ifandimby amin'ny masoandro kosa zany ho amin'ny faritra Sofia sy Betsiboka any amin'ny faritry Boeny. Nefa no afana indrina rampitso satria ho tonga 30 degré Celsius maripana any an-toerana. Ho an'ny faritany Toamasina ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia anoram-baratra ny Takariva, anorana ny tsitapitapo kosa ny faritra Nalanjorofo. Ifandimby andraona sy masoandro ho an'ny faritra Atsinanana 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ho antsika eto amin'ny faritany Antananarivo dia isorana rampitso ho aneto Analamanga sy Vakinakaratra. Ifandimby masoandro kosa zany amin'ny faritra Itasy Bongolava, izany hoe isorana ny Takariva any Itasy Bongolava. Ho an'ny faritany ny Fianarantsoa ifandimby andraona sy masoandro any amin'ny faritra Vatovavity Vinany sy Atsimo Atsinanana. Isorana kosa ny tapakandro ariva ho an'ny faritra Moromani sy Matsiatra Ambony ary Iorombe ho tonga 30 degré Celsius maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Iorombe sy Atsimo Atsinanana ary 20 degré Celsius kosa ny ambany indrindra any amin'ny faritra Moromani sy Matsiatra Ambony. Ary ny farany ny faritany Toliary ifandimby andraona sy masoandro ho an'ny faritra Androy sy Atsimo Andrefana. Isorana kosa ny tapakandro ariva ho an'ny faritry Menabe sy Anosy andidina ny 20 sy 20 degré Celsius maripana ambany indrindra ho tonga fito amin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra Atsimo Andrefana. Ankasitrana feno ny fiarahanao taminay tato anatin'ny JT ho any androany, anasana ianao mbola anjoetra amin'ny fiarahana sy ny fandaharana eto amin'ny Dumina sy fanomezana fotoana ho anao indray rampitso anomboka amin'ny fito ora sasany takariva eto amin'ny JT. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Niveau d'habits en boîte bravo. Mora talakazay. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony savimy. Malefaka.